Story Island. Story Island. Avy Diego betsaka lava tonga soa eto Nosy Be. Maro mpifaninana lehilahy sy vavy avy amin'ny faritra maneran'i Madagasikara. Célibataire na hitsapa fidélité ny couple andreo agnatin'ny fanjava raiky mahery fiaignanandreo ho filmé agnatin'ny villa. Fitsapana, finamagna, fitiavana, tokiky, ranomaso. Misy ny élimination mandritra ny aventure. Hoarantsika karakory avy ny finamagna, karakory ny fankahalagna amin'ny volo ary mety hiteraka tantara-pitiavana. Azao mbola hoe mety ahazo azy. C'est vous qui décidez. Story Island saison 2, tantara vaovao Nosy. Story Island. Story Island. Story Island. 102, 103, 104, 105. Ah! Tsy haiko. Pompe normal, pompe normal fo fa tsy de be loatra. Alefa! Oh! Alefa papa. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, les gars. Satria tsy mahavita hoe voninkazo raiky. Fa vonina indray no resinakany masirina malemy. Tsy mahavita hoe voninkazo raiky. Efa any amin'ny 30 any. Firy minitra? Basta raha eo aminy. Attends, ianareo ma metimety amin'ny hely. Zéro feky. Songinany. Style vestimentaire chong zéro feky aza. Attends, fa misy amoureuse toi. Non, tsy amoureuse fa c'est en fait Non, déjà, je sais pas, mais je les trouve très mignons. Azo. Basta. Oui. Basta io kitranga. Ba, je parle Za koa nanontany je parle de Basta. American. En fait, c'est mon genre de mec. Fa, je sais pas, oui, izy sa manana Les sentiments envers toi. Basta, oui. Eh, j'espère, oui. Je sais pas, Efa mais misy sentiment za sy azy. Songinany zavanareo songinany. Ehe, hoaninareo feky e. Songinany za. Sogny! Molotra, molotra, molotra. Songinany menamena. Karaha metimety. Ambarany fa baka. C'est quoi fa izy tsy de abaribariko izy direct hoe za. Ma, ça se voit direct, ça se voit Ouais, direct. ça se voit. Non, attends, attends, efa hainy mihitsy. Ça se voit que Ouais, c'est pas lui montrer que oui. Vous avez Voilà. matché, ça se voit que toi et Basta, vous vous plaisez. Je sais pas. Ndraindraiky raha Il m'a pas encore montré oui. Il t'a dit quoi le anareo vola raha tambantany na ino nanao bonjour? Il a rien dit. Bon, il m'a regardé, mais bon. Bah, il m'a dit ouais, ah, bonjour jolie fille. Ah bon? Bah oui. Déjà, c'est Basta Je me qui a souviens pris pas. ton valise. Non, c'était Il pas il lui. m'a dit ça, hein. Non, valise. non, pas du tout. C'était pas lui, c'était moi. Ah non. Il a pris ma valise. Ah, en tout cas, non. Na tsy haiko feky olo nangala valise. Non, mais moi, je montais avec ma valise, hein. Za feky ny azovy amindreo nangala. Je te jure, je sais pas. Moi, je te jure, j'ai monté avec ma valise. Fa valise nao zao nanety. Ba, Fa je ino sais pas nangala hoe valise? Fôtony miteny le raiky igny. Si je te izy koa za zegny lehilahy, za fa mangala zegny metimety aminareo miviavy, alainareo valise-nle karaha zay zegny natao. Mais après on a monté avec nos valises. Attentionné taminao. J'ai remarqué. Oui, mais izy ndraiky olo tsotra. Je pense que hoe feeling-nay mety hiady. Fôtony zay za mizaha. Je sais pas, asa izy si izy tsy haiko aby za samy sentir la même chose, je sais pas iny e. Fa ny natako volaniko tsy haiko. On verra zany avec le temps. Tsika mbola voir. Je vais vraiment pas montrer aminazy hoe Masa za sy bois misy. déjà efa hita anao fa déjà anao fa amoureux be Misy olo hita beau couple. mibaribary. Oui, Iza? Iza? Enrique Jian. Déjà Izy ty mila miaraka amin'ny olo marengarenga zay manome. Marina zany. Tsika Tsisy raha zany eo. Dragnano karakory. Drague nataon'ny Enrique amin'ny Jian efa tsy nandiana ka. Ça non. Première drague ny mbo avy. En plus reo mifanena. Or c'est karaha tsy mila Direct tsy be resaka, Ah, direct tsisy be olo. resaka. Jereo lehilahy joby Si, si, si. Ninakay surprise e, io tsy hainareo fa e za mamango anareo tsy hainareo zao volo nareo raha mitomagny izy koa nareo roa azovy amin'ny vadinareo leko. Anareo mbela couple jiaby e. Anareo mbela couple jiaby. Hainao amizay mazoma tianao amindreo. Efa hita be le NJ efa teny. Izy Voilà, efa efa NJ. NJ. Physiquement, Yeah. Mais pas pour mieux. Déjà feeling anazy tsy de mety Atao aminakahy satria izy Magnano Izy mature be. Oh, Pas les gars. Mature ouais. Mature be trop izy. Za aloha ninahy. Mananatra izy koa Io après ino une minute koa miresaka marina. aminao. Ena koa raha marina be. problème Ia. mental. Oh. Karako lehilahy joby misy sombotra. Ma misy olo tonga any lehilahy joby ndraiky eto. Ah, ratsy. Anao donia jiaby zegny andeha existe. Anao fo tsy existe andeha profite donia. Kabaro zegny bôka aminay koa. Misy tsy mihinagna Voilà. an'igny. Tanao zao, kabaro zegny anarany. Ino anaovanareo izy? Kabaro. Tsaramaso Voilà. Tsaramaso mivata be. Ya. Tanao zao mahatonga zegny fa jeninareo aminazy. Izy karaha tsaramaso fa Ya, satria zao le kabaro manko aty manko zao kabaro resaka koragna fo kabaro zay aminay ohatra hoe vao kabaro tsy maintsy hoe affaire amin'ny gendarme amin'ny polisy. Ya. Ratsy zao. Tsisy manamboatra trano hafa. Zao za e. Eh, zegny ne. Sôro raha ty ny raha Anino? Karakaranareo manafinakaty. Manino? Eh, sôra maty zegny fa izy tegna ny maty. Non fa manano kalany lehilahy lava be karaha ny matsiro. Ino moa genre ny trano teo zakay ndraiky genre. Azao genre anao. Parce que ce qui tape à l'œil, c'est. Ino marina? Eh, anao Ça veut dire quoi ça? Dis la vérité be. Hitanao tonga de le vao hitanao de tonga de wow, je l'aime cette fille. Karaha genre de fille nao lava sa Mais ils viennent. Tsy genre, tsy genre fa hitanao ohatra tonga de mahita ohatr'izay anao vao hitanao izy de wow. Mais aminay jiaby zegny tsisy hoe miattirer anao mihitsy, tsisy hoe tsy nanaovana Ah, wow. Si, Tsisy wow. misy miattirer Tsisy anazy. wow zay. Ah, misy wow. Eh, teneny bas azovy. Tianao fantatra? Oui, je veux bien savoir. Tsy tianao izy miteny hoe za le izy. Anao miteny Vas-y, Anao mihitsy miteny hoe azovy. Mais aza menatra, za ty tsy maintsy Ah, volaniko tsisy tiako. raha mahamenatra anazy zao. Za mety aminakahy volaniko hoe zay mety aminakahy voilà. Hitanao tonga de attaqueko izy zany. Zay drafy De tia. ahoana zany? Matsiro e. Tsy masiro. Matsiro. Sylvain. Firy Afidy vava. Misy deuxième, vas-y dis deuxième. Deuxième déjà qui? Deuxième. Oui. N. Elle. Ora andraizanao quelqu'un. Misy lehilahy beau gosse koa. Sarana mety le lehilahy. Tsy fahitandreo ratsy. Tsy pary. Tsy io flexible anakahy. 400. Sérieux zegny? Ah, nefa. Sérieux zegny? Ia. Tatouage anatomany. Mbola by tatouage nareo Jules feky mifagnaraka amizay. Ah, tsy fagnarahana. Zegny mahazo andreo. Bonjour Bast. Bonjour Bast. Bien dormi? Bien dormi. Pourquoi? Qu'est-ce qui se passe hier? Ah. Mbola roa mazava koa? Ouais. Non, Drakatra. Ah, Drakatra fangafely mafana. Drakaka? Drakaka. Mangidy. Drakaka? Drakatra. Drakaka. Drakatra. Drakatra? Drakatra. Drakatra. Ah, juste crabe izy defa bary. Tova. Ahoana raha basta? Ahoana lesy? Lamina. Raikitra ny fanasana ty nareo. Basta la iona. Non, tsy la iona. Basta. Ke ino ma korananareo sy Angela iny jiany? Ino ma koragnany? Anareo karaha ohatra ny hitako hafahafa zany. Zay ny avy nikoragna. Hein? Zay ko chambre eto fa zay tsy mikoragna. Anareo tamin'ny chambre anay tany moa karaha hitako hafahafa zany. Zay tsy miady koragna fa izy io ngengengny loatra. Ia ngengeny? Chez Angela. Ah ouais? Ino raha natao? Eh, tsisy. Allo. Halô anao karaha fa romotry baka Za ko karaha zay fô misy olo tsy nagnano za halako. Ke izy halanao karaha an'io to? Ingengeny. Hala halako karaha ngengeny oa za. Izy ndraiky somary misimisy geste fa. Zay boka tsy miady aminakahy zay samy misy geste. Avô amboa raiky tahirinao anao mampafantatra toran'olo igny miaraka terinao. Ya, ya. Mbola tsy taiza. Ary raiky magnaragnaraka haligny regny. Efa. Ya, ya. Manetry. Katraminao. Manetry. Anao zany ngengeny nambaran'i Shira. Oh, ino ma atao bala za ngengeny isaka teteky ty ma ino ma problème-nao ndraiky za Jeanne? Ino ma problème-nao ndraiky za? Non, rangonomoaly anao mitady malo aminakahy, rangonomoaly zay Jeanne fa haiko aminao ampangina vavanao fa tsika io tsy anao mamelogno za mazava aminao zay. Tsy anao vavanao moramora fa tsika ty sambo ngengeny anao ngengeny mampangengeny anao za koa ngengeny mampangengeny za. Azy mijery zegny. Asimena koa fa mba magnano raha tsy tian'olo raha ataonao fa isaka teteky anao ino amizay moa anaovanao rango no moaly koa nanao mivolagna zaho e rango no moaly tsy haiko ino problème-nao ndraiky za ataova volagna aminakahy fasy anao fa tsy mahavozo za. Aia tsy mahavozo anao. Anao edy basy volagna raha tianao volagna fa tsy anao mitsikotsiko za isaka teteky. Teo ty raha Ino amizay manao mampangengeny za? Ngengeny. Ino manao mampangengeny za aminaka? Ino manao mampangengeny za ngengeny amy raha misy aminaka? Za ngengeny aminaka amin'ny vatanaka tompony et alors? Fa zay izy masaky anao zegny. Ma, sadala. Miady e. Ndao hifankatia isika. Askip. Teteky izy mivolagna zara depuis hier izy ngengeny mivolagna aminakahy fa za ngengeny e izy. Izy tsy ngengeny. Ça veut dire quoi ngengeny? Bezesta. Geste? Geste ou ça Geste. Vota vota. Vota vota. Bon. Za manko tsy tiako raha misitrisitrika za mahatonga za miteny anao. Anao ty koa mba. Oh! Ka izany tene matoa tenenina masoko dia dikan'izany. Aha, andraso fa izy mbo mahazo regleko tsara compte naka zo tadiaviny zo. Izy io raha mibaka ambadika akany izy fa mitady jusqu'à agnaty. Jusqu'à agnaty azy mbô tany fô fa hazo izy. Tsy haiko za tsy adversaire anazy za tsy ninazy tsy haiko ino problème nazy ndraiky za. Fa mahazo izy. Tsy mijery zegny. Ia, misy haiko mahia be teo izy koa nazy koa avô. Izy fa tsy pentsopentso ny vavanany fa mandeha. Avô zay reo magnano règlement des comptes amizay boka. Tsy mety koragnasiny raha tigy vava. Gazety. Mahazo agnarana amizay boka izy manomboka niany atao TVN. Avô za mi-régler compte. Za mananino anao. Za mananino anao. Ah, tia raha. Anao zakay tsy ambela. Izy koa zany raha fa tenenina masoko tianao ampitany. Fôtony zegny nao TVM sa TV plus fa leraka vavanao mandeha le hitanao Kôfa raha fa tenenina masoko io tsy maintsy tantarako hoe fa henonareo jiaby izy. Anao amizay tsy volavolagna raha zegny arô chambre araiky aminazy. Kapokapoka Tena mizo mibongibongina agnatin'ny chambre ao sa karakôry ampitantaraina amin'olo aby karakory chef am-pianany igny joby. Anao direct tokony niteny taminandry hoe raha zakainao zany tokony hoe amy tonga de direct aminazy fa tsy mandeha passe partout. Nandeha passe partout taie maraze aze teto. Ndoka i Angela tsika hifagnazava Ino ma raha tadiavinareo ndeha azavaiko am ze any. Izy koa misy raha tiany azavaina aminakahy azavainy aminakahy am face izy magnatony za fa tsy mila anareo mandeha mivolagna zay. Anao magnazava izy am face aminakahy fa tsy anao mandeha mivolavolagna aty ary aty ty anao koa mangala point. Anao tokony mandeha magnatony za anao koa misy raha andeha hivolagninao aminakahy. Ino ma problème nao zay? Eh anao moa tsisy geste. Ino ma problème nao ndraiky zany e Jeanne tsy azoko ne ino problème nao ty tsy vita ty ambarako anao koa za tsy problème nao zany. Naka amizay ah, tsy nahavita zegny. Za nampita hafatra. Anareo fagnarana reo samby katolika, ah tsy nahavita. Bô koa problème nao Jeanne raha io mety rango fa tany tany anao fa tegna nzominakahy fa aty nao mi-regle izy. Fa anao ty tady za ndraiky ahita za anao za miambigny anao za tsy mahabozo anao tsy tiako izy ka anao ino tsy nataonao tam fasinakahy anao mivolagna zany tsy tiako zany aminao. Ah tsy mijery. Mifindra fa tsy mahatany za. Zay mamy zay misy. Zay tsy hypocrisie. Eh, za koa tsy navany. Ninao tegna hypocrisie. Za koa tsy Eh, samy manao définition ny hypocrisie. Raha nitenenao koa niteneniko tany e. Raha nitenenao niteneniko tany. Telefonao zegny mahita olo miady karaha Za tsy nanisy sira. Raha niteneniny Jean teo iny mbô niteneniko tany. Tsy haiko ny problème nao aminazy zay koa. Izy koa mikatriky zegny de ino anao fa tsy tianao anareo fa correct de zay maha afaka miteny aminakahy zay raha tsy tiany mety tsy tiany koa boka raha nataony Jean. Izy afaka Ino mivolagna raha ma ataoko tsy raha mety. nataoko izy e? Na koa nivolagna za nagnano nivolagna raha nikasika anao anao ihany tsy niady e. Karaha Nakahy zay teneninareo raha zany tsy- ke. Oh. Za tsy raha niteny tsy zany. Normal izy nde volagna zegny satria izy izy Raha izy zay raha tsisy dikany Tsisy e, dikany na aminao tsisy raha zay, dikany tsisy dikany zay. aminao raha zay Jean, tsisy dikany aminao raha zay Jean fa misy dikany aminakahy. Io ma tsy volagnao taminakahy en face anao koa misy raha tianao volagnina mikasika za. Io ma tsy volagnao taminakahy en face, tsika olo samby Fa raha raiky. izy boka zegny. Anao ngengeny koa Anao ngengeny, antsika samy ngengeny. Et alors? Ya, Volagna ya, face malasara, aminakahy tsy anao volagna mijery. tsy anao mandeha mitsiko ty, ry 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 ty. Zay tsy tiako boka. Tady raha anao za zany. Mitady olo, tsy Alô, mitady raha tôba, ndraiky tôba, anareo, Jean, za fa za iala ty tsy anareo mahabozo. basy koa e. Zay niany izy malomalo hely ndraiky Angela parce que y en a certaines qui n'arrivent pas à tenir leur bouche parce que zay iny c'est zay nikoragna tambany tao zay nivolagna Angela misy toetry ngengeny et tout misy araiky amindreo amizay tsy mahatana vava de nikapokapoka tagny amizay fo tsisy eky. Coucou an'olo jiaby, niany nafanafana hely niany e, nisy embrouille zay ndraiky Jeanne izy mahita olo misy zeste nefa zeste-nany tsy hitany aby. Donc izy somary nataoniko nambarako izy ny tampoko tao donc somary nafanafana kely zegny fa na de zay efa nilamigny ndraiky fa tsisy problème ndraiky zegny fa vita. Tsy haiko zany na mpampiady olona dikan'izany raha nataoko iny na mampiady olo fa aminakahy za tsy tia hypocrisie. Zany nahatonga izy nitantarako tamin'i Angela satria za tsy nanisy saosy, za tsy nanao n'inon'ino fa nitantarako taminazy to raha nivolanin'i Jeanne. De reo ma niady taprès n'iny mais bon tsy haiko hoe za zany aminakahy zany tsy mampiady olo fa za fotsiny tsy tia hypocrisie zay to. En plus moi et Angela zany hitako hoe mitovitovy même même feeling zay roa, zany nahatonga zaho tonga de nanantona anazy de niteny raha tenenin'i Jeanne satria zaho tsy tia hypocrisie. Aminakahy zany koa fa raha iny teneninao masoko dikan'izany tianao izy tonga amin'olona niteneniny iny fosanao iny. Zay. Zero igny karaha olo ngôma. Anareo reto zo e. Alô ka ianareo 4 7. Efa natry Fa c'est soda sy fourchette koa ny any. Tsisy olo raiky nahandro zany fa Oh, tsisy sira feky rô mazava. Ehe, asiagna sira. Merci meilleur ami. Fa rô mazava ny ahy. Fourchette. Ferme wa. Za mbola vao hanomboka mihitsy. Tiako raiky zay re. Tiako langinao raiky zay. Ah, anao ke mihinana Tiako maro. langinao raiky zay. Eh, ina lokony basta. C'est bon, presque. Oui. Yeah. Misy olo tegna mazoto mila. Story Island, c'est le mouvement. Rencontre en amitié, l'amour et fraternité. Story Island, c'est savoir vivre ensemble. Agnetika Panoji, jusqu'à Farel Matodi. Oh, Story Island. T'as réussi la muscle, hein. C'est bon. En plus, elle fonde, hein. C'est pas toi qu'elle veut. Tu veux? Oh. Là, c'est. Et là, c'est un petit gentleman. Baby. Merci. C'est pas ma gentillesse, c'est la gentillesse de Chang. Le sauveur. Ah ouais. Chang, les gentlemen. Ici, les muscles. Applaudissez Chang, les gars. Chang, le romantisme. Tu vas mourir, tu vas comprendre jusqu'à tu vas chialer. Voilà. Anareo fa nisy hafa Chang zala romantique e, il est gentil. Izy, il a dit qu'il m'aimait, nefa iaho tsy nicoquine nandeha l'hôpital. Izy portait tout le monde fa i Emery. Ah non, tsy hitany anao fa ny Non, j'ai pas vu. Non, Anao fa nandeha tamin'ny rano iny. Ah non, izy fa porté ny Emery. Voilà amizay, quelqu'un d'autre a porté. Ok, on laisse comme ça. Il est là, vous présenter sa vie. Voilà, on est très tout l'entrée avec Il est là pour présenter sa vie, la vie. Pastoro, lui, on est tous condamnés. Story Island, Story Island, oh. Story Island, Story Island, oh. Asa aiza amizao ahitako olo vaovao zegny jiaby nandalo karaha tsisy raha nanjary Mbô tiako avec eto sao de zao le olo voatokana ho anay efa ela nitatao fô tsy haiko na misy marigny tegna fitiasa. Allez, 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 allez les gars, Allez, les gars, les gars. Allez, ban, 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 ban. Avion, on va. Zegny miboaka voalohany mipampy 10 agnabo eo. Ça, c'est 5, 5, 2, 3, Ça, c'est bien. Lui, nous sommes 5. Mandrimandry sy ndraiky. 1, 2, Oh. 3, 4, 5, Wow. 6, 7, 8, 9, 10. Et il devait Allez, allez, 2, 3, allez, 5, 5. Allez, 2, allez, papa, allez, 3. Ah, jouez fort, allez, yo. 1, allez, 2. Ah! Bien, petit dosé. Aminareo jiaby. Aminareo jiaby. Oui, partout. Samsung. Anao koa Yes, Juliana. Tiens, Kosa ma, io ma ty ma. Ah, c'est pas comme ça. Bébé, c'est le mouvement. Rencontre en amitié, l'amour et fraternité. Story Island, c'est savoir vivre ensemble. Agnatika Fanoji, jusqu'en Faranatoji. Magnano mbola tsara antsika jiaby. Za io tsy de bonne humeur parce que nisy sortie nandeha nataonay niany tsy de niady tamin'ny lohanaka. Zay moa nagnano sortie niany nandeha plage ndraiky nandeha la piscine. De raha nisy passe tamin'ny plage tagny tsy de tiako. Fôtony nagnino? Nisy zay monko tamin'ny lalagna de nisy rano teo. Nisy rano teo de olo jiaby nisy nitondra sauf moi. Fa bon, za nisy nitondra fa tsy de olo tiako mitondra za zegny nitondra za. Ary magnano fisaoragna Chong koa za, c'est lui qui m'a porté et il était très gentil avec moi, sauf que j'aurais aimé que ça soit la personne que bon, j'aurais aimé que hoe olo tiako zegny, olo tiako nitondra za zegny hitondra za, mais sauf que tsy karaha zegny s'est passé n'izy. De kaofa tonga tamy la piscine zay nikoragna, il s'est excusé fa igny, mais bon, tsy faly fogna za tamy raha nandalo. Ny any zany misy raha nandalo zany, tsy de azoko loatra zany, zaho somary perdu am'le zavatra nandalo. Karakory misy mama ty zany Teriska zay somary sy depuis izy avy tonga zany, somary nisinisy resaka ny fanaovanay, tsy hoe resaka inona loatra zany le izy, fa mety ho hainareo zany. Za mbola tsy de zay zao, mbola deuxième jour, mbola deuxième jour amin'ny saison 1 ty, saison 2 ty plutôt. De tamizay zay ta plage zay, nibalabala ta tamy plage tany, de misy marere zay, misy lalana hitsaka regny, de mitsaka olo jiaby, misy mibata mama sasany, ny sasany mitsaka foana, ny sasany nisaoty, za bako lasa. De teo amizay hoe manangy jiaby reto miteny aminakay hoe: "Ah, batao izy, batao izy, batao izy." Za manko tsy azoko misy ino ma oa teo sosotra izy iny. De nisy manafo raiky ty zany, le solotenan'ny Tananarivo ty nibata azy, lasa reo bakeo montsomontso aminakay. Tena tsy azoko hoe karakory tsara montsomontso jusqu'à zay ta piscine zay nifampiresaka moa, nanontany azy za ino le zavatra nandalo sy ny tariny, mba nivaliny ty: "Tsy tiako, tsy tiako." Bon, d'accord, volaniko ao fa zay mbola 2 jours ny any, izy tsy mahay anakay, za koa mbola tsy mahay azy, mbola 2 jours. Possible zay notre vision, on sait pas, maro reo ato karaha za le izy, fa on verra. Fa za ndraiky tsy mahaly tsony, fa mety iny zavatra tsy nitiany, de tsy excuse za. Story Island, Story Island. Oh, Story Island, Story Island. Olombelo tsy fagnekitry. Oh. Na misy malomalo mifandefitry. Oh, mifankatiavateny mbola eto, eto. Izy koa anao aminakahy boka izy problème. À part du moment que izy tsy andeha hagnano se rapproche tsara dala aminakahy, za tranquille, azonao ambelako, fo izy koa lova aminakahy izy, problème nanagny, fa izy koa hagnano tsara dala aminakahy izy, ha tojola dala eko aminany izy tanàny fo sentiment nany tsy misara dala bomako vongoko tefa maso hoe barara tabo. Raha magnary magnantsory amizegny zay tsy mety amikoriko baka papa manafy sa raha tia tapiaka, fa za fo mi-s'adapte ny hoe là on apprend à vivre ensemble, za mi-s'adapte, manafy sa raha tia tapiata, manafy sa raha tapiata, za misy olo miambiny za. Ghetto. Izy mila badman rasirasy tatoué. Il y a quelqu'un qui me plaît dans la grotte, mais je vais pas dire c'est qui, hein. Vous saurez. Bonsoir na bonjour zay tany misy anao agny anao amizay raha ty. Aujourd'hui, on a passé une après-midi extraordinaire avec tous les candidats, les candidates. On a dans la piscine, tu vois, et me voilà à parler avec vous. Nomaly igny za tsy tafivolagna, tsy tafagnano remerciement anareo nifidy za nianampodiko. Merci anareo nifidy za, merci ray aman-dreny an-tanàna nifidy za, havagna, namagna manafiny mavokotra mitsangana eto, fiera. Et voilà, apodiko ndraiky am'le koragna teo izy zegny, nipassé après-midi tsara zalahy e, c'était magnifique, la piscine et tout, il y avait tout le monde qui était de bonne humeur, c'était quelque chose quoi, tu vois. Et j'espère que demain ça sera un autre jour pour que voilà, qu'on apprenne à se connaître de plus en plus, comme je l'ai dit précédemment. Et j'ai une annonce à faire au grand public, je dis bien au grand public, pas seulement aux candidats et candidates qui sont ici, c'est que les filles, tombez pas amoureuses de moi. Je dis bien, tombez pas amoureuse de moi parce qu'il y a quelqu'un qui m'attend à l'extérieur. Et si je suis là, c'est parce que je vais me faire de l'oseille pour demander sa main. J'ai l'habitude d'être jugé sur mon apparence, mais le ghetto man, c'est dans le ghetto que tu vois le plus du love. Voilà. Merci à vous de me soutenir et j'espère que vous me soutiendrez toujours. Merci. Bon, journée niany moa zany nafinaritra zay, nandeha piscine, nandeha plage, nijerijery. Za koa ma première fois naka ta Nosy Be taty, de c'était bien quoi. Story Island, Story Island, oh. Story Island, Story Island, oh. Za zegny matetiky za tsy de mpiteny, za zegny juste mitokitoky karaha io fo zegny raha fa ela na misy rô namagna zegny anao karaha za tsary nahita anao niheloko hery meriky e, volagnindreo maro olo mivolagna raha zegny aminakahy. Za zegny karaha ataoko fa habitude-nakahy zegny izy, fahazaragnanakahy zegny, fa izy ndraiky na de zegny manafy ndraiky tsy hoe ke ah tsy à l'aise na tsy concentre zegny, manafo normal fo ndraiky. Miezaka zay za magnadoso izy tsikelikely, ianao boka raha efa nahazatra zegny io tsy direct miala. Anao zany mitaingina an'le star? Le instrumental misy ny tainginanao satria manko tsara be ny instrumental. Fa le chant tsy haiko hoe c'est tsara be zany. Fa ino moa amboaran'ilay instrumental zany? Ino application amboaranao izy? FL? Anao koa Anao tsy mampiasa Adobe? Anao Antsika tsy afaka manao anona. Zany. Ah, raha manao anona tsy, raha manao karaoke raha dia misy wifi tsika. Manao karaoke. Ah, zany aloha taingenana. Anao koa instrument namboariny boka zegny. Mara karaoke dia afaka manao daholo rehetra rehetra amizay. Karaha ampidiano aloha taingenana aloha. Atao ampidiano aloha taingenana aloha. Parce que improvisation. Za vao fotoana ohatry zany dia tsy hita mihitsy fomba itenenana karaha. Le mot ampiasaina. Tena misy inspiration karaha io. Zany vady fahaizana anao. Sitrany nisarake, fa sy fagnarake. Isan'andro zao mandany e, fa karaha azara vao agnano tokantrano tsisy namagna azao zandrinao mandalondalo fa karaha za any za fipetraka an-trano mandeha anao de mandalo ya mizaly zay isan'andro mandiniky ny paosinao ty mba volagna aminay ino raha mandalo efa amizay tsy tafake fa volagna aminay tsy tafapetrake fa volagna aminay. Chong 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 chong. Chong chong chong. Manino raha tsy manao danse? Alefa na danse. Chong chong chong. Zany teneniko chong chong chong. Tsy tafapetrake mandao mirirane isan'andro mandrirane fa tsy tafapetrake mandao mirirane isan'andro mirirane tsy tafapetrake Hitanao taingenany zavatra. isan'andro mirirane tamandeha mandrirane fa tsy tafapetrake ao ao. Yeah, man. Tsy tafapetraka. Angry bang, angry bang.